Ena rehefa atao amin'ny pika de indretsika, araka ikarakarana andro, mafitra dia mafitra foana moa izany no nandro. Tutianareo any tokatrano any efa vonona ihany koa ny mpiara-manolotra amiko amin'ny tiany ity. Sonia tsy iza moa izany izy fa ny matrice radio ety radio plus ety mananjary. Mirabanao Sonia. Efa ny miarabantsika rehetra any an-tokatrano any koa manaraka izao fandarana izao. Malodimaly manaraka ny fandaranatsika amin'ny tiany ity. Finona izao ny tena hoe ho atolotro any an-tokatrano. Ny sakafontsika ho amin'nytian'io ity dia petisa soanambo izy ity. Ny zavatra ilaintsika dia mila soanambo anankiroa, dia mila potikena fefany, dia voatabia sy tongolo anaovana saosy kely ampifangaro an'ilay soanambo sy ho lasa petis. Dia mila farine isika, dia mazava ho azy mila sira, dia mila carry sy poivre. Tonga diditra fikarakarana avy hatrany tsampiandry ela intsony. Ny anomboantsika anazy moa araka ny efa mazatra dia voasana aloha, dia tetehana, dia rehefa eo hiditra amin'ny fandrahoana aloha. Eny ary voasantsika sady voasantsika ihany izany ny soanambo. Efa nisy hoe nandehana ny fandaharana tsikolona tetehana ny soanambo. Fa amin'ny tian'io ity hafa indray fomba fikarakarana anazy. Rehefa tia mananjary mantsy dia anisany hoe soanambo tsy misaraka amina andro mihitsy. Inona Sonia ny tena mety hoe anton'izay hoe misy soanambo foana ny sakafo izay karakaraina? Ny soanambo moa izany dia azo atao antsoina hoe hanikotrana ihany koa izy raha aty amin'ny faritra misy antsika. Dia sady sakafo mahavoky ihany koa izy afaka atao laoka dia afaka atao gote. Dia izay no mazana tsy misaraka amintsika mihitsy ny soanambo. Ie. Ho voasana aloha izany izy voalohany dia ho tetehana. Dia ho tetehana. Dia avy eo anankiroa izany izy roa ireo izany ho ataontsika izay avokoa. Ie. Tsandray a. Dia sakafon'olona fia izany izy io izao Sonia. Raha ohatra ka ilay petis teo no ataontsika dia mahazaka olona 20. Fa raha ohatra ka hoe atao gote fotsiny dia olona 5 ihany dia efa maro dia maro tokoa izany. Efa vidin'izy io dia mirary dia mirary. Mirary dia mirary. Hitary izay ny fitetehana anazy, famoasana anazy moa izany dia tsy natao hoe tetika majinika ihany koa fa toy izao hitantsika amin'ny sary izao no tetika nampiasaina amin'ny tian'io ity. Dingana manaraka ry Sonia? Ny dingana manaraka ho andrahoana aloha ilay frampay dia rehefa avy eo izy potsepotserina dia afangaro amin'ilay saosy dia atao ohatrany manao petit sy bolabolana boriborina somary fisapisaka. Eny ary e, ho andrahoantsika atsy ambadimbadika tsy ilay soanambo dia hikarakara saosy indraintsika rehefa eo. Eny ary, efa ao anatin'ny vilanao ny soanambontsika miandry izay hoe mangotrako masaka fa mandritra an'izay nefa andao hikarakaran'ilay saosintsika Sonia. Mialohany izay rehetra izay dia mila menaka kely isika. Ataontsika erany sotro ihany mba tsy hampatafy be anazy. Dia arotsaka ny potikena. Tsy mbola nisy siry ny totikena? Mbola tsisy siry ity. Tsy mbola masera ihany mihitsy? Dia asiantsika, tonga dia arotsakantsika ny voatabia. Ataoko anankiroa ihany fa. Dia bebe ihany koa ny. Ie, anankiray ihany. Zarana roa fotsiny moa izany? Ray zarana roa. Dia miandry alohantsika izany ho potika tsara ilay voatabia. Dia tonga dia asiako sira. Tsy atao be da be ny sira. Dia asiana kary kely. Rehefa avy eo vao mandrotsaka ny poivre tsika.
Ina ny antony le hoe tsy nipotipotehana le voatabia fa tonga dia? Ny voatabia izy le tsy tapakiny no mora potika kokoa. Dia mahazatra anahy moa izany rehefa mahandro an'ilay voatabia dia tsy tetehana mihitsy fa ohatr'izao ihany. Fa manitra dia manitra ery izy izany? Ie, sakafo maivana tsy dia sarotra karakaraina izy ity dia afaka ataontsika rehetra any an-tokantrano any rehefa mila gote. Izay indrindra ny antony sy ny fandarana tsikonona mba hipitany an-tokantrano any dia zavatra karakaraintsika. Mandra-piandrintsika an'iny a dia makala farine isika fefa kilao izao ity. Dia tsy mampiasa levura mihitsy tsika ho amin'ity androany ity. Fa tonga dia asiana rano fotsiny a ilay farine. Ianao hoe karakara an'iny dia izany nafangaroaro an'ity saosy ity mety? Mety. Eny ary, efa masaka ny sonambo toy izao amin'ny tsara izao ny paoziny a tamin'ny tsy nitetehana moa izany izy fa toy izao nipotehana kosa izy natoatra ny hoe purée izany a dia to amin'ny ilany to efa karakara ihany moa izany izay teo ampiandrasana an'izay a indraindray natao sonia ampifangaroana ilay saosy amin'ny sonambo dia maka kelikely izay sahaza anazy. Rehefa potehana ilay izy dia ohatra ny ovy mihitsy. Dia afangaro. Afangaro tsara. Azo tsara ilay tsiron'ilay saosiny karakaraintsika teo. Tsy misy valaka amin'ilay manao petisy amin'ny ovy ihany. Ovy ihany moa izany fa izay hoe na tia mananjary a dia sonambo anisan'ny hoe tena maro dia maro vokatra dia izy amin'izao fandalovanay izao. Izay manaloatra moa izany tena ny mitondra an'izareo hoe ohatran'izao fikarakarana sonambo zareo a. Dia rehefa makatỳ anareo na any amin'ny tanàna misy anareo fa manana sonambo dia andramo karakaraina fa mahafiditra izy io a dia efa hainao mikarakara anazy. Afaka atao tanana, afaka atao amin'ny sotro ihany koa fa izay moa izany efa fanentanana ataonay foana ety amin'ny enam-piandohan'ny fandarana hoe aza donoana mihitsy zareo a ny manasa ny tanana izay mikarakara ny nahandro, ny fitaovana ihany koa hikarakara ny nahandro a ary ny akora izay karakaraina ihany koa aleo diovina tsara hatrany. Kompilesana tsara, fangaro tsara, tambatra tsara teo amin'izao sary izao. Dia vita izay dia anao an'ilay petisy amin'izay tsika izao. Atao maka forma izay hitiavantsika anazy. Izay indrindra. Io moa izany tsy dia misy hoe inona fa ataonao boribory lavalava mety avokoa ohatran'izao safidinay eto amin'ny fandarana tsikonona amin'izao fotoana izao dia omena sehatra ary ianao hikarakarany petisy ireo a sonia. Eny ary mandrapavitanao ny fikarakarana sonia za manamenaka zay mety ka atao betsabetsaka ihany tonga dia ailany fa tsy manino alefaso aloha jerena dia hita hoe alefaso daholy izay. Izy ity moa izany sonia mila hoe atao maimay ve sa tena hoana indray izy rehefa ka anaty atao tsy atao may aloha e fa tsy hoe may moa izany ohatra ny mintimenty loko izy mintimenty kely fa madiva ho farana ihany koa ny fikarakarana satria efa nendy sisa isika dia dia izay dia manendy dia vita ndrasinao avy hatrany mbola sehatra eo amin'ny
Lafiny. Fanindasana. Fanindasana. Miandry kely isika ho mafana tsara ny menaka. Dia ampandalovina ato anatin'ilay paty. Ilay frampay mifangaro teo. Dia frampay. Frampay. Ilay paty atao maranidranika kely fa tsy atao maisatra be. Dia raisina fourchette ilay izy amin'izay tsy manaraka be ilay paty. Tsy nelanelany ihany koa amin'izay tsy mangaikitra. Ie. Ohatr'izay sy ohatr'izay moa izany fomba hoe fikarakarana anazy any. Rehefa hoe rotsaka ao anatin'izany lapoaly izany atao mamay tsara, atao mafana tsara ny menaka fa mila mitandrina foana ihany koa raha atao ao an-tokantranoko hoe mba te hikarakara ny kilonga rehetra dia mila rahany lehibe masy ihany a, fa zasaina amin'nylalao hafo irery fa sao dia mpahatsara tsy ombivavy ao. Eny ary dia mivoaka ty ivela mihitsy izay menadany olotra ny tiana andro ty ho antsika rehetra any an-tokantrano a. Toy izao amin'ny lovia izao ny paozin'zareo appétit sy sonambo. Sonambo. Izay moa izany no nataonay anarana tamin'ny tiano ity. Mora karakaraina tsara ilay izy a, fanamariana kely fotsiny. Rehefa ilay manendy anazy iny a, tsy tonga dia tsy alona ela be ao anatin'ilay paty ilay amin'izay tsy mivaraka ilay petis. Izay indrindra ianao moa izany. Raha ohatra ka mbola misy fanamariana manaraka sony afaka tenenao ihany. Efa taoko efa hitantsika daholo ny préparation teo a, ny paty toy aho a tsy atao mavesatra be, tsy atao maivana be koa fa somary maranidranika kely. Dia izay ihany. Eny ary. Mankasitraka sony a, mankasitraka. Mankasitraka anao koa namana landry. Izay indrindra. Raha ohatra ka misy kopatanana hafatra kely a tianao ampitaina amintsika amin'izao fotoana izao, dia mena anao avy hatrany fitenenana re. Kopatanana ho an'izay rehetra tia mikarakara sohanambo a, dia karakarao ny sohanambo fa sakafo tena tsara be izy io. Dia izay ihany. Mankasitraka. Sony a, animatrice na de plus atia mananjary. Izay izany no afaka natolotra hoe tamin'ny tiano ity isaorana isika rehetra miaraka taminay hatramin'ny farany arao tsara na kora rehetra nataonay teo fomba fikarakarana rahapitso alady amin'ny raika ambin'ny folo ora latsaka feo mbola misy famerana larobia ihany koa amin'ny roa ambin'ny folo ora sefany atoandro hitanao koa izany fandaran'izany ao anaty YouTube ao. Dia manasa zareo araka hitsaingitsaingika aminay afaka atao gote izy ty, afaka atao nasakafo atoandro ary tsy maninona e. Ny ekipa rehetra ao ambanimbadika ao ihany koa isaorana tamin'ny tiano ity a, anisan'ny erika atao a, anisan'ny ranto a, anisan'ny klo a, anisan'ny fifaliana a, anisan'ny misa ihany koa tsy adinoana. Dia maro izy ny mandrafitra ny ekipa fa izay aloha izany anisan'ny nanatontosan'ny fandarana tsikoina tamin'nyity anio ity. Manasa zalahy araka hitsangitsangika eto amin'ny mbola tavitra dia mirarasoa ho antsika rehetra any an-tokantrano any mandra-peona indray ary. Eny ary velo.